Miarahaba tompoko lahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro rano sy rano zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy iny. Raha ny ilany atsinanana kosa dia ny varatra aza amin'ny ankapobeny no mandrafitra ny toetry ny andro. Fa raha ny andron'ny rahampitso kosa dia ny varatra aza malefaka no handrafitra ny toetry ny andro any ilany atsinanana raha toa ka hisy hatrany ny oram-baratra amin'iny ilany afovoany andrefan'ny nosy iny. Hiitatra miandalana any amin'ny tapany avaratra sy avaratra andrefan'ny nosy moa izay oram-baratra izay ao anatin'ny 2 andro ho avy. Raha mahakasika ny maripana kosa dia hisy fiakaran'ny maripana ambony ny andron'ny rahampitso saika manerana ny nosy. Fa hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro raha ny rahampitso maraina ary dia hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ny faritr'i Melaky ary koa ny ilany andrefan'ny faritra Boeny. Andrahona moa amin'ny ankapobeny ny ilany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny nosy iny, ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorana malefaka ny morontsirak'i Sava sy Ambatosoa, hanoram-baratra ny faritra Melaky, Menabe ary ny tapany avaratr'i Atsimo Andrefana. Hisy ihany koa ny oram-baratra ho an'ilany andrefan'i Bongolava, Vakinakaratra ary koa Amoron'i Mania. Hisy ihany koa izay oram-baratra izay manodidina ny distrikan'i Ambanja sy ny ilany andrefan'ny faritra Sofia. Somary andrahona ihany koa moa ny ilany atsinanan'ny nosy iny, toy izay koa ny atsinanan'ny afovoan-tany fa somary ho maina amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny rahampitso, 14 hatramin'ny 27 degre raha ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny 33 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 hatramin'ny 37 degre eo moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny andron'ny sabotsy kosa indray dia andrahona ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary koa ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Hisy moa ny oram-baratra ny tolakandro ny tapany avaratry ny nosy ary koa ny ilany afovoany andrefana. Voakasik'izay moa ny faritr'i Melaky, Menabe ary koa ny tapany avaratsy atsimo andrefana. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 14 hatramin'ny 25 degre ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 30 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny 31 hatramin'ny 34 ny ilany andrefana, 36 degre ny maripana voavinavina ho an'ny Betsiboka. Ny andron'ny alahady kosa dia ny ilany avaratra andrefana amin'ny ankapobeny no hisy ny oram-baratra, toy izay koa ny tapany avaratry ny afovoan-tany nosy iny. Ny ilany afovoany andrefana ihany koa dia mbola hisy ny oram-baratra raha ny andron'ny alahady. Ny ilany atsinanana sy avaratra atsinanana moa dia andrahona amin'ny ankapobeny, ny tapany atsimo kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny lahady, 13 hatramin'ny 28 degre raha ny afovoan-tany. Ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana kosa dia 26 hatramin'ny 31 degre. Ny ilany andrefana moa dia 29 hatramin'ny 33 degre celsius ny maripana ambony. Mbola hananika hatrany amin'ny 37 degre celsius hatrany ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.